tanjaka tsy mamana na safidy dumpo fa manirindridrana mafinadatrehina satsy matsosetrana mbola nofo kamalemy dumpo ka tafirierina lo terena tutonya vujaina vitana rariu disadata sisinya finalina fani fasu avanawi tuponu na tuisawa mety manadiny zanany nono vany vehivavy ka tsy amindra fo amina lokony kibony eny mety manadino ihany izy fa izao Jehova tsy anadino anao, tsy anadino anao Andriamanitra, tsy afoy anao Andriamanitra. Inona ny zavatra miatra eo amin'ny fiainanao? Mitanondrika ve anao ankehitriny no ny amin'izao fiainan'izao? Indro Andriamanitra apitrakanao ao anatin'ny fahoriana ve anao ankehitriny no ny adi-piainana maro isan-karazany? Indro Andriamanitra ampahery anao. Mila hoki ve anao? Mila iraviravin-tanana ve anao satria hofefika ny sambokelinao?
indro ny tanam-pitiavan'Andriamanitra andarina an'izany fiainanao zany ka tsy hamelana ho fefika. Efa hoy ny mpanao salamo manao hoe ny eo akaikin'Andriamanitra ny mahatsara, ny mahatsara, ny mahatsaranao, ny mahatsara antsika rehetra zao a eo akaikin'Andriamanitra, eo akaikin'Andriamanitra. Fa raha ny amin'izao fiainana zao feno sento sy talao, fa ny eo akaikin'i Jesosy no mahatsara antsika tsirairay avy. Hitsangana sika rehetra amerina izay andala-kiry zay fiverenan-kiry zay atsapahantsika tokoa, fa ny eo akaikin'Andriamanitra tokoa no mahatsara antsika. Hitsangana sika rehetra tompoko. masinao dia miantoa amin'Andriamanitra, apetrao am-pelantanany tompo ny fiainanao satria izao rehetra izao ho levina, izao tontolo izao ho potika, fa ny eo akaikin'i Jesosy, eo akaikin'i Jesosy manananao fiainana dia fiainana be dia be, ahitanao ny voninahitr'Andriamanitra izany rehetrarehetra izany. Fa zava-tsy olory tompo dia ny miankina aminao. Ivavaka isika, no asandratra eto amin'ity toerana ity, hiarahanay mivavaka amin'izao takarivo izao satria no zava-tsy olo tokoa dia ny miankina aminao. Izao rehetra izao raha iankinana amin'ny daraboka, izao rehetra izao raha iankinana mianjera, fa ianao ilay fehizoro tsy azon'izaniza ozongozona, tsy azon'izaniza ampiororona, ianao ny ankinanay ametrahana ny fiainanay manontolo. Ndreto ny vahoakanao Jesosy, apetraka fiainao am-pelantananao, maro ny ady atrehanay, maro ny zavatra sedrainay ny amin'izao fiainan'izao fa mahatoky izay, fa eo ny tanam-pitiavana, mambomba sy mitantana anay, eo ny sandrinao mahery misakambina anay. Izao fimbonanay vavaka izao Jesosy, aneonao ny herinao sy ny voninahitra ao ka atsapanay, fa Andriamanitra tsy miovy ianao, omaly anio ary mandrakizay. Misotranao eram-poeran-tsaina izay, ny amin'izao fanateram-bokatra ny sampana fefy izao, tsaronay mihitsy Jesosy eo, ilay etaeta amponao, ilay etaetanao matim-panindrina ka ny teny tamin'ny mpianatra fa izay manao hoe maniry koa raha maniry niara-hinana ny pasika aminareo, dia mba ho tahaka an'izany koa ny fanindrinao Jesosy, hiara mivavaka aminay, hiara mangataka aminay, hiaraka hiantoraka aminay eo anatrehan'ilay ray, ary ho tanteraka aminay ny tenina manao hoe izaho hivavaka ho anao, mba tsy halevina ny finoana. Be dia be Jesosy ny mety mahalevina ny finoanay, be dia be Jesosy ny mety mampiravoravo tanana anay, be dia be ny mety mahakivy anay. Fandroany kosa Jesosy, hisandratra izay satria tsy halevina ny finoanay ianao, ka manomboka androany ray Jesosy, fiainam-baovao ny iainanay satria manana anao izay ilay Andriamanitra velona, manana anao izay ilay Andriamanitra tsy mamitaka, manana anao izay ilay Andriamanitra tsy mba mivadika, manana anao izay ilay Andriamanitra tsy mafy ianay. Misaotra be dia be Jesosy, misaotra Tompo, dia mametraka ny fiainanay manontolo eo am-pelantananao izay, mahatoky izay, mino izay fa ny eo am-pelantananao tsy misy maharombaka, ny eo am-pelantananao Jesosy eo feno fiadanam-po, fiadanam-tsaina, fiadanam-pana, satria ianao nefa noteny hoe ny fiadanako no avelako anareo. Misaotra Jesosy, hiantoraka ny aminao azy izay satria ararotinay izao fotoana izao, ahafahanay miantsampy any aminao, ahafahanay miantoraka aminao, ka mba tanteraho Jesosy ny tenina
tamin'ilay jamba fa izay Jesosy raha nandalo tamin'ny lalamben'i Jeriko ianao dia nitodika tamin'ilay jamba ianao ka nanontanianao hoe inona ary ny tianao mba hataoko aminao hoe dia namanin'ilay jamba nanao hoe mba hampahiratanao ny masoko fa zay kosa eto amin'ity toerany ty samy manana zay rehetra mahajamba anay izahay samy manana zay rehetra mahatery anay izahay samy manana zay rehetra etaetam-ponay tsara avy meteza ianao Jesosy ho any amin'ny isambatan'olona meteza ianao ho any amin'ny isan-dabilio anontany tsara avy ankehitrinykanao hoe inona ary inona no tianao mba hataoko aminao dia samy amaly izay ao anatin'ny vavaka manginany Jesosy izay ampolo loatra anay avy ao anatin'ny fona izay ndraimbava Jesosy izay tsy aritray tahaka ndraimbava n'ilay jamba hoe ny mba hampahiratanao ny masoko dia mba ho tahaka an'izany koa Jesosy androany tsy nangatakandro ianao fa teo ny eo ihany dia nampahiratra ny mason'ilay jamba tsy angatakandro koa ianao Jesosy eo fa androany dia androany aneo ny herinao sy ny voninahitrao satria anao ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany ka na iza tonga teto amin'ity toeranyity androany na raha dia tononona amin'ny anaranao ny fanasitranana azy na iza nanana olana dia tononona amin'ny anaranao ny vahaolana ho any tsara avy na iza ao anatin'ny ady dia tononona amin'ny anaranao ny fandresena ary na iza mandia lalatsarotra dia tononona amin'ny anaranao ny lalam-baovao izorany ananany fiainana dia fiainana be dehibe misaotra Jesosy raina eo zay ny an-danitra ho amasinana ny anaranao ho tonga aneny fanjakanao atao aneny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra meo anay ny ianina saza ao anay ary mamelany eloka tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aiza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafana amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen raha isy nytsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika fa soavan'i Jesosy Kristy tompo ane lay ampo mizara ho an'ny olombelona rehetra tsy hakanavaka irotsaka aminao izay tonga teto amin'ity toeranyity izany fahasoavan'Andriamanitra izany atao miteraka ny teniny fa ampoanao ny fahasoavako ka na inona ataka nataonao teto fiaraha-mivavaka ny arahantsika ny antoraka tamin'ny teto ary atao miteraka an'izany arak'izay irin'ny fonao sy ny sainao ane izy mahereza matanja fa fahasoavana ho mba hampahasoavana ho aminao sy ny ankonanao fitahina ho mba hampitahinane anaraka ny andro mpiainanao manontolo ka ho Jesosy aminao hoe ho tahiny ianao raha miditra ho tahiny ianao raha mivoaka ho tahina ny ateraky ny kibonao ho tahina ny filifanao vamofonao ho tahina izay rehetra mombanao izany fitahin'Andriamanitra izany ane ho aminao tsara ihany mahereza matanja fa indro ao ny tompo mombanao mandrakariva ambara-pahatonga ny fantaperan'izao tontolo izao misaotra Jesosy anao ny dera anao ny aja anao ny voninahitra mandrakizay amen ho mahereza ry miaramila mpiantafika ao